Voalohany, miantso vonjy amin'ny fitondram-panjakana satria ny olo mangalatra omby karaha ty zegny karaha fa olo hamono olombelona, satria tatato zay fanjava raiky nanomboka tamy mois de juin efa misy aomby valo angamba ny lany tsy hita ia tany ambony aomby, fa zay noho ny fagnaraha-maso, ny fandraisana andraikitry ny tompony aomby miaraka amy namagna malahelo amy tena, efa miezaka zegny magnara-maso magnaraka ny diny aomby zay roso. Rehefa natao le famotorana de hita fa aomby zegny andesindreo vonendreo agnatin'ny atiala ato, aveo bôrakandreo zay tsy nainazy adosondreo nofony aomby zay andesindreo. Ke ty zao io aomby aroe bevata ty nalaindreo novonendreo, même jour, même daty nangalandreo omby io. Zahay magnaradia iny zay nahita fa ato zay misy aomby novonen'olo ato, ke aombindry zalahy baka agny Antotoro agny Ambatozavavy agny zegny navy eto izy nitapatapandreo, satria ny porofo agnamarignana zay laboridinazy zegny hainy tompony hoe fa ah, ty aombinakahy marigny aomby ty, fa le vatany zay fa tsy hita eto. Reo olo io zegny mandeha tomobily reo, koa fa vita zegny opération ataondreo, tonga de varindreo agnatin'ny tomobily, tsy hay koa tany andafosandreo izy, asa agny amin'ny hôtely na amin'ny olo fa boucher aby reo fa mifagnaraka ndraiky reo, fa zay matoky fa donc reo io tsy olo araiky, tsy olo aroe reo magnano le raha, fa satria efa misy olo mpividy aomby io agny, matoa aomby io zegny tsy hita antanimboany henany aomby. Ke mba magnentagna ny fitondram-panjakagna mba hizahazaha, mba magnano patrouille aminay aty Ambatozavavy, ny mpitandro filaminana, ny polisy, ny gendarme miaraka amy fokon'olo jiaby zay ndraiky zegny efa vonona zahay raha toa ka mba misy mpitandro filaminana, satria le reo olo mangala omby io tsy hainay na misy basy na tsisy basy, fa zay aty moa tsisy arme, ke mba mangataka gendarme zay namanay magnano patrouille amin'ny aligny. Ary eto moa zahay zegny efa mivolagna sandra koa amin'ny mpitondra fanjakagna, le olo mandehandeha amin'ny aligny tsy hainay tany aviany, raha toa ka amy fotoagna zay magnano patrouille tratranay voka izy ho mailomailo atsika amin'ity amy faritry Ambatozavavy, fa hiezaka zay ato ato hagnano patrouille, ke zay olo tratranay mandeha amin'ny aligny tsy tokony andianana, tonga de efa isamborinay ary asiavana famotorana tsara ino ny andro diany. Raha toa ka tsy ahitana preuve, fa lazainay fa namandreo olo mangalatra omby aty amy faritry Ambatozavavy. Zahay tegna lany fagnahy, zahay mipetraka Antety ato, quartier fokontany Andranobe ndraiky Ambatsavavy. Tsisy antany very agnomby koa tsy Ambatsavavy ndraiky Andranobe. Isan'andra agnomby very tsy hita, taimboraka alohan'ny agnomby io raha hita. Koa fa very izy fa tsy hita. Ke zahay lany fagnahy, fa mba mangataka anareo manam-pahefagna mbo ampianareo zay ambanivolo aty fa maty. Atambanivolo taty nisy olo tratra nangalatra agnomby ta Dar Salama, araiky nazo namosa. Namosa igny tsisy ampizaha leo namany. Nijentsendriky izy io tatato rô nagnajima io. Ke mangataka anareo manam-pahefagna zay mba karakaranareo olo nitognon'olo zegny hafatra ambariko anareo fanjakana, fa tegna ny malahelo fa agnombinakahy aligny very. Marijilahy, jôlahy, bolognohy tsy hita. Ke navianay io naregny taimboraka io andiza taimboraka tsôninay. Avy eto izy nirobaka Ambatsavavy. Lany fagnahy zahay e. Ombinakahy moa mipetraka Ambatozavavy agny, very haligny igny. Ke natao zegny fifagnarahana dia hita taty fa taimboraka ndraiky tsontsoriny ndraiky laboridiny tatra. Ke miangavy anareo fitondragna ambony mba hijery ankaiky ty halatra omby ty, fa agnisan'ny mirongatra izy ty amy fokontany aroe ty, fokontany Ambatozavavy ndraiky fokontany Andranobe. Ke miangavy anareo zahay mba hagnara-maso zegny miaraka aminay, fa zo tsy olo lavitry magnano zo fa olo eto mariny ao miaraka amin'ny tompon-tanàna aby. Ke zegny ty angatahako aminareo. 26 lany fagnahy zay kiakandra nahita voraka agnomby teto. Agnomby misy vatany telo voraka agnomby ato tsy hainay agnombindreo, tsy hainay ndre agnombindreo eky, fa zay nahita voraka agnomby nivonendreo agnaty ala ato amy tampandala Adabomasy zay lany fagnahy. Ke maty zahay mihalatra agnomby, fa vonjianareo zahay, fa zahay ty ato fa mavozo fahignananay, sao mba hidirandreo an-tragno hitapahandreo vozony, fa nanjary androy eky Nosy Be e. Lany fagnahy zahay fa tsy hainay ny raha mety koragninay, fa i agnomby io vokatra fiaignananay ambanivolo ato, andesinay mitsabo rô io, ary agnomby indesindreo ndray reniny ndray agnomby mitohitry. Ndre zana ndre lahy jiaby indesindreo fo. Ary hita fa dia ny bajaj koa mangala henan'ny agnomby io indesindreo magnagny. Zegny agnisan'ny mahalany fagnahy zehe ato manampahefagna aby fa vonjianareo zehe fa sahiragna e! Raha ny hegnanay hivilomanay antety ato langilangy, langilangy zao tsisy, vazaha jiaby tsisy raha agnifagna zehe, reo maforogny zehe mipetraka antragno bory, i agnomby io edy hihegnanay. Izy idiran-droa fahavalo hampangalatra agnomby io. Ke ia ma hihegnanay, ia hivilomanay e! Lany fagnahy zahay, tsy langilangy, tsy agnomby, jiaby miaraka maty. Vonjy anareo zahay fa farany mifampihina velogno. Tsy hainay raha itarimianay zanakanay, zafinay.